Salamo fahefatra amby sivifolo. Tompo Andriamanitra mpamaly ny atao ô, Andriamanitra mpamaly ny atao ô, mamirapirata. Misandrata ry mpitsara ny tany ô, mamalia ny mpiavonavona. Mandra-pahoviana re ny ratsy fanahy, Tompo ô? Mandra-pahoviana re no mbola hifalifaly ny ratsy fanahy? Mirezarezatra sy miteny sahisahy izy. Mirehareha ny mpanao ratsy rehetra. Ny olonao, Tompo ô, torotoroiny, ary ny lovanao ampahoriany. Ny mpitondra tena sy ny vahiny vonoiny, ary ny kamboty dia matiny. Fa hoy izy. Tsy mijery ny Tompo, ary tsy mandinika Andriamanitr'i Jakoba. Mahalalà ianareo olon-ketriny, ary ianareo adala, rahoviana re no mba ho hendry ianareo? Ny mpanao ny sofina va tsy handre? Ny mpamorona ny maso va tsy hahita? Ny mpampianatra ny jentilisa va tsy hananatra? Dia izay mampianatra fahalalana ny olona? Andriamanitra no mahalala ny hevitry ny olona, fa zava-poana izany. Sambatra izay olona anarinao, Tompo ô, sady ampianarinao avy amin'ny lalanao. Mba homenao fitsarana amin'ny andro fahoriana izy, mandra-piady lavaka ho an'ny ratsy fanahy. Fa Andriamanitra tsy mba hanary ny olony, ary ny lovany tsy hahafoiny. Fa ny fitsarana hiverina ho amin'ny fahamarinana, ary hanaraka izany ny mahitsy fo rehetra. Iza no hitsangana ho ahy hisakana ny mpanao ratsy? Iza no hiseho ho ahy hisakana ny mpanao meloka? Raha tsy ny Tompo no Mpamonjy ahy, dia efa saiky nalaky nitoetra tao amin'ny mangingina ny fanahiko. Fony aho nanao hoe, Mangozohozo ny tongotro, dia ny famindram-ponao, Tompo ô, no nanohana ahy. Raha be ny ahiahy ato anatiko, dia mampifaly ny fanahiko ny fampiononanao. Hikambana aminao va ny seza fiandranan'ny ratsy, izay misaina fampahoriana manohitra ny lalàna? Hanao andiany hamely ny fanahin'ny marina ireo, ka manameloka ny ra marina. Fa tonga fiarovana avo ho ahy ny Tompo. Ary vatolampy fialofako Andriamanitro. Dia hampanodiaviny azy ireo ny helony ka haringany noho ny faharatsiany izy. Eny, haringan'ny Tompo Andriamanitsika izy.